Manolotra ny arahaba tompoko. Araka ny efa mahazatra anao dia ny sary azo avy amin'ny zana-bolana no entintsika anomboana ny fiarahana. Tazantsika amin'izao misy an'ireto raom-baratra reto mitoetra ato amin'ny lakan-tranon'ny Mozambika. Araka izany dia saika mikisaka kely any amin'ny ilany andrefana indray ny oram-baratra ato anatin'ny 3 andro ho avy. Tombanana ho betsaka kokoa izay rotsakorana izay any amin'ny fatra atsimo andrefana sy androy. Raha ny ambinan'ny maripana indray tsy misy fiovana firy fa fanatrany manerana ny Madagasikara. Mahakasika ny fiforonana rivo-doza dia tsy ahina ny mety isina fiforonana rivo-doza ao anatin'ny faritra masina misy atsika amin'ity herinandro ity. Saika fahavaratra tsotra ihany zany no mamaritra ny toetry ny androntsika. Raha mivina ny toetry ny andro ho amin'ny rampitso maraina ny jerena amin'ny Antsipriany dia isy sisan'orana tandrifindrahona ny vao maraina ny any amin'ny morontsiraka ny faritry Sofia sy Boeny. Andrahona fa hisava miandalana ihany rehefa atoandro ny any amin'ny faritry Sava, Analanjorofo, ny morontsiraka ny faritry Melaky ary Menabe. Ny faritra hafa ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na iban-toerana kokoa ingavy masoandro. Raha ny tolakandro indray dia saika andrahona aloha ny any amin'ny Analamanga, Itasy, ny ilany atsinanana Vakinankaratra, Moronmania, Matsiatrambony, mihazo amin'ny faritra Loatra Mangoro, atsinanana Vatovavy, Fitovinany, mety hitatra hatrany amin'ny faritra Betsiboka sy ny ilany atsinanana Sofia izay andro somary mandrahona izay. Faritra hafa kosa miandrandra oram-baratra avokoa mitsitokotoko ihany izay rotsakorana izay amin'ny ankapobeny ary araka ny efa natsidika teny am-piandohana dia vinavinaina ho betsaka kokoa ny rotsakorana any amin'ny fatra atsimo andrefana sy androy. Raha mivinan'ny maripana manangy hatramin'ny 5-30 degré maripana ambony indrindra any amin'ny fatry Sofia, mety ho tafakatra 20 degré ho an'ny afovoantany. Morontsiraka atsinanana moa dia manodidina amin'ny 1-30 na 2-30 degré ny maripana ambony indrindra. Raha mivinan'ny toetry ny andro ny sabotsy kosa indray dia saika miamaina ny any amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Madagasikara iny torak'izay ihany koa ny any Analamanga, Loatra Mangoro, Boeny, Betsiboka ary ny faritry Sofia. Ny faritra hafa kosa dia miandrandra oram-baratra avokoa. Somary asika ihany koa mivaratra any amin'iny ilany andrefana ny Madagasikara iny. Mivinan'ny maripana mifanaraka amin'izay manodidina amin'ny 4-30 na 5-30 degré maripana ambony indrindra any amin'ny faritry Betsiboka sy Sofia. Tsy misy fiovana firy feo amin'ny 5-20 ka hatramin'ny 20 degré maripana ambony indrindra ho an'ny faritra anatiny. Raha ny vinan'ny toetry ny andro ny alahady ary no amaranantsika azy dia saika mbola maina hatrany aloha ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy, Iray manontolo, torak'izay ihany koa ny any Loatra Mangoro, Boeny, Betsiboka ary ny faritry Sofia. Mety hisy tandrifindrahona iserana ihany ny manodidina ny Samborano. Ny oram-baratra dia somary mikisaka kely any amin'iny ilany andrefan'ny Madagasikara iny. Mety hiverina miandalana ihany koa ny orana tandrifindrahona, mety arahan-kotroka ho an'ny afovoantany indrindra any amin'ny tapany atsimon'ny afovoantany iny. Raha mivinan'ny maripana mifanaraka amin'izay tsy dia misy fiovana misongadina fa eo amin'ny 4-30 na 5-30 degré hatrany no maripana ambony indrindra. Aty amin'ny fatra avaratra andrefana eo amin'ny 20 degré kosa ho an'ny afovoantany. Morontsiraka atsinanana eo amin'ny 1-30 na 2-30 degré ny maripana ambony indrindra. Dia izay indray vinan'ny toetry ny andro ato anatin'ny 3 andro ho avy. Manome fotoananao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.